Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana, na ny AWR. Anisan'ny voaasan'ny sakafo tao amin'ny fanasana lehibe anankiray ity lehilahy tambanivohitra iray. Indray latabatra tamin'ny olona maro izy tamin'izany dia nanomboka ny sakafo. Matetika moa amin'ny fotoana toy ireny dia tao tsy mahazatra ny ankabeazan'ny olona loatra ny mivavaka mialohan'ny nanana. Fa ilay lehilahy tantsaha kosa izay tsy mba menatra ary efa zatra mivavaka mialohan'ny sakafoanana dia indro fa nampiray ny tanana izy ary nivavaka mangina ny ondrika moramora izay vo nihinana ny sakafony. Dia tsikaritra ilay tovolahy izay nifanatrika taminy ny zavaniseho ka hoy izy tamin'ilay tantsaha hoe risakaiza hany ambany vohitra misy anareo any, iza daholo tokoa mbola mitazona n'ity fahazarana mivavabavaka ity vao misakafo e? Tampoka tamin'ilay lehilahy tambany vohitra izany fanontaniana izany ka nandinika elaela izy aloha ny amin'izay valiteny omeny ity tovolahy, kanefa dia mbola nanoy ny teniny ihany ilay tovolahy ka nanao hoe sa ny antitra sy ny taraikiraiky ihany no mbola mivavaka any aminareo? Dia hoy ilay lehilahy tantsana malilay tovolahy hoe hitanao, manana biby fompy betsaka izay any ambany vohitrany ary izy ireo dia tsy mba mivavaka tokoa alohan'ny nanana sakafo, kanefa ny akoho mamborona aza mbola mahalala misaotra miandrandra an'Andriamanitra rehefa avy misotro rano kely. Ny rehetra any koa dia mahatsiaro ny mpamorona azy noho ny sakafo izay nomeny, fa ny omby sy ny tariny ihany angano toa tsy mba mivavaka alohan'ny nanana. Menatra sady tezitra ilay tovolaza ny anontany ary avy hatrany dia tahaka ny hevitra tian'ilay lehilahy tambany vohitra holazaina fa tahaka ny omby sy ny tariny izany izay tsy mahatsiaro ny mivavaka amin'ny mpamorona azy mialohan'ny sakafo ary dia mbola ambakan'ny akoho izay tsy mahay misaotra rehefa voky. Endry mpiaininamako, atsipy ny teny ho amponiny mahalala, atsipy ny teny ho antsika rehetra izay mieritreritra fa zanak'Andriamanitra. Eny, aza menatra no vavolombelon'ny tompontsika hoy ny voalaza amin'ny Timoty faharotoko voalohany andinin'ny fahavalo tapany voalohany. Sanandro mofonaina rasoao ampo fazamalaina fartomotrany andro iza. Naorarana zao tsianambarany afatrao, iezakao ny ampatsiahy ny famonjenao a. Na ifanesy ihany ko refanenjehananay tsy anantahotrao fianano any ko tompoo atokako manontolo anao ny fianako minomino na iseo de fojo anao atokako manontolo anao ny fianako minomino na iseo de fojo anao. Ridja malala.
Naisi aja nesu aiwe panara dianao Si ambi e butai Vomai kiu sambatai Tauni ai kiu minti aja Nu afu kiu nu ianao Uadi kuati zai Nianao zai si takao Atuka ku manu tulu anau mifianaku Minu minu na iseu de fujo anau Atuka ku manu tulu anau mifianaku Minu minu na iseu de fujo anau Atukaku manu tulu anau mifianaku Ninu ninu na iseu befujo anau tupu Get the Bible. Fandaharana iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana. Isaia toko faefatra amby telopolo. Ny amijaliana ny fahavalon'ny Israely, indrindra fa Edoma sy ny fahasambarany navodan'i Jehovah. Manatona ianareo jentilisa mba andre ary miaino ianareo firenena oka andre ny tany sy ny ao amin'ny rehetra izao tontolo izao sy ny vokatra rehetra avy aminy fa Jehovah dia tezitra amin'ny jentilisa rehetra ary mirehitra amin'ny miaramilany rehetra ny fahatezerany efa nodidiny aharingany ireo ary natolo novonoina ary izay voavono amin'ireo dia ariana ka hamofona ny aimambonin'ny fatiny ary nytendrimbohitra empo azon'ny rany izay rehetra eny amin'ny lanitra dia holevona ary ny lanitra ahorina tahaka ny fangorona taratasy ary ny eny amin'ny rehetra dia alazo tahaka ny fahalazon'ny ravina mihintsana avy amin'ny voaloboka ary tahaka ny ravina malazo mihintsana avy amin'ny aviavy fa ny sabatro dia mamondra any amin'ny lanitra indro hidina hiatra amin'ny Edoma iny sy amin'ny firenena voatendriko aringana mba ho fitsarana azy ny sabatr' Jehovah feno raha eny miosy menaka amin'ny matavy sy amin'ny ranony zanak'ondry sy ny osy lahy ary amin'ny fanongoan'ny ondry lahy fa Jehovah mamony zavatra tao fanatitra ho bozy raha ary mahafaty be ao amin'ny tany Edoma ary ny omby manga miaraka haribaka aminy mba mivatotrombo sy ny omby lahy ka dia votondra ny taniny ary miosy menaka ny vovotaniny fa Jehovah manana andro famaliana dia taona famaliana iadiana ho any Ziona ary hovana ho tonga didiny reny rano any Edoma ary ho solofara ny vovotaniny ary ny taniny ho didy mirehitra na alina na andro dia tsy ho vonoany izany ary ny setrony isavoana mandrakizay hatramin'ny taranaka faramandimby dia ho tany karakaina izy tsisy andeha maky azy intsony mandrakizay mandrakizay fa ho zaratanin'ny sama sy ny sokina izy ny vorondolo lehibe sy ny goaika dia hitoetra ao ary ho enjanona eo aminy famolaina fikorotanana sy ny mpilao fahafoanana ary ny lehibe dia tsy ho ao intsony hifidy izay anjaka fa ho fongana ny mpanapaka rehetra ao aminy ary ho rakotry ny tsilo
ny ao anatin'ny lapanympanjakana, Amina sy Voroy no ao amin'ny trano fiarovany, ary vonenan'ny ambodia sy fitoerany hositritsa izy. Ny bibidia any anefitra eona amin'nykary, ary ny osilahy iantsony namany, ary ilay mandehandeha amin'ny alina hitoetrany ka hita fitoerana ho azy. Ny bibilava miantoratoraka anao ny lavany ihany ka anatody sy hifana ary hikotrika ao amin'ny alokalokany. Any koa ny angonan'ny papango samy eo amin'ny namany avy. Izaho ao amin'ny bokin'i Jehovah ka vakio. Tsy misy tsy ao ireo na dia iray akory aza. Tsy misy na dia iray akory aza hitadiny namany, fa ny vavan'i Jehovah ny nandidy izany, ary ny fanahiny ihany nanangona azy. Ary izy no efa tinendry anjara ho an'ireo, ary ny tanany no efa nizary izany ho an'ireo tamin'ny famolaina. Andovy izany mandrakizay ireo, ary hitoetra ao hatramin'ny taranaka faramandimby. Balsama fiderana sy Emervonsy. Mitona milazo kristiana, mpihira sy mpitoro matiana, kanefa mody miafina fa tao daholo zao rehetra izao. Manova miverena fa tsy izany no ny antsony tompona. Ireo aneringiara sy tononina, fa efa igiagan'ny fiarahamonina, kanefa mandeha ho azy efa vita vaksiny sotra izao. Manova miverena fa tsy izany no ny antsony tompona. Mandrare de ho simbako ny asa mafy atao amin'ny fiangonana. Sain tumpa tau kade la samanzunu yanau mi verene mi bebatzi ulanchurani fjavambula futcini razzane ni tumpa nana chance la zaya nova vilru fazarana zelo vremien fananarana. Zao iray no mahoany vizao, zao tire no antso farany malaky miverena zao de zao. Ankoatry ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast, dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny YouTube AWR feon'ny fanantenana. Azo masonere zokitsika sasany, eo antitra finoana mahay ny asany, kanefa mampiasa vola mba maizy ny tampoko tsotra izao. Manova miverena fa tsy izany ko ny antsony tompona. Mifaninana mizava tsisy antony, mandrava valan'ondro no mba kantony. Kanefa raha ny tanjony de akatrany de na vaovao. Manova fa tsy izany ndre tsy izany ko ny antsony tompona. Aza tezitra ianao na mitsafankara mihany izay mahitana. Tsy zahay ny tapotsotra mpananatra fa no terenny fanahy. Mba mengare sy de arako vohozona re ireto avana mba manova raha zao da lazay anao avelyreo fazarana tsy aleo re miainy fananarana. Ovay re lakolosany zao iray enonao anivy zao tsy
malaky miverena zao deja mandore te usi bakunia sama fetom ni fenduna na manaratu no asain tumpatao kade la samanzunu yana sai ne che na fe fa vita in ran tumpania na AWR manolotra ho anao film sonotena asa raha votsikaritrao fa miamakafiny ratsy ny olona fa mankahala ny tsara kanefa etsy an-daniny izany a tsy tia ny anaovana ratsy azy izany nyvokatry ny asan'ilay ratsy nandritra ny taona maro eo amin'ny fiainany zanak'olombelona tanteraka arabaky teny mihitsy izay voalaza eo amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo fa famantarana ny fiemorana aty amparany izany hoe milohany evian'i Jesosy eny amin'ny raon'ny lanitra ao amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo tsy maninona vakitsika aoka ho fantatrao izao fa ny amparany ihany dia isy andro mahory inona ny mahatonga an'ilay andro mahory fa ny olona ho tia tena ho tia vola mpandoka tena mpiavonavina miteny ratsy tsy marora isy reny tsy misaotra tsy manady izay masina tsy manam-pitiavana mpanontolo fo mpanendrikendrika tsy mahonim-po lozabe tsy tia ny tsara tsy tia ny tsara ary izay no mahatonga an'andriamanitra miteny hoe aza tia izao tontolo izao nareo zavatra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo ny filan'ny maso ary nyrehaka momba izao fiainana izao dia manasanao ary mba hiaraka hivavaka amiko fa hiaraka hianatra ny tenin'andriamanitra isika ary hijery ny tokony hataontsika eo anatrehan'ny toejavatra miaratsy ny faharatsiana miamitobaka manodidina antsika eto amin'ity tany ity inona ny tokony hatao eo anatrehan' izany mba avoaro antsika iara ivavaka isika tompoko raha inyizay ny an-danitro misaotra anao izay satria tompontsoa lehibe tsy tratry ny saina izao omenao anay izao ampio reto mpiara-miana tramiko reto izay miaino izao fandaran'izao amin'ny alalan'ny onjapeo mba ahatakatra ny asarobidiny izao vanim-potoana iainana izao izay miloa indrindra ny avianao eny amin'ny raon'ny lanitra ampio izay ahatakatra izay tokony ataonay ho afaka amin'ny fandriky satana izay velariny eo anoloanay esaky ny segondra sy ny minitra eo amin'ny fiainanay angatahanay ny famelan-keloka feno sy ny fanazavan-tsaina avy amin'ny fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy amen mbola mifototra amin'izay voalaza ao amin'ny jaona voalohany toko faharoa andiny fadimy ambe folo ihany ny fiarahantsika mianatra amin'ny etian'io ity dia ilay teny nampitainy tamin'ny tanora indrindra tamin'ireo mpianany tsy iza zany fa ijaona ao amin'ny jaona voalohany toko faharoa andiny fadimy ambe folo jaona voalohany toko faharoa andiny fadimy ambe folo zay mivaky tahaka an'izao aza tia izao tontolo izao na zay zavatra eo amin'izao tontolo izao raha misy olona tia izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny ray tsy izao tontolo izao arabaky teny ilay no foronin'andriamanitra na dia efa ny sombain'ny fahotana aza tsy izay no lazaina eto fa faritany mazava tsara ilay zavatra eo amin'izao tontolo izao izay tsy tokony ho tiavintsika dia ny filan'ny nofo ny filan'ny maso ary ny rehaka momba izao fiainana izao raha mahasoa antsika ireo dia voalaza ny tenin'andriamanitra fa tsy aro zava-tsoa ho an'izay mandeha amin'ny fahitsian'andriamanitra
tsy hoarovany amin'izany isika fa makaza ampanarano foa amin'izany lafiny izany. Fa matoa izy miteny hoe aza tian'izany ny misy loza ao anatin'izany. Ary ny tena loza voalohany indrindra dia mampisaraka antsika amin'ny fitiavana ilay raintsika any an-danitra, ny fitiavana an'izany. Efa nianarantsika teto fa ny hoe filan'ny nofo dia ilay faniriana mafy hanome fahafahampo ny filan'ny ratsy ao anaty. Ao anatin'izany ny faniriana mafy dia azo fahefana amin'ny fomba rehetra na tsara na ratsy, ny fitiavana hanome fahafahampo ny filan'ny ratsy ao anaty ao, faniriana mafy hanome fahafahampo ny filana amin'ny fisotroana sy ny fidoroana sy ny sisa izay manimba antsika sy ny fiarahamonina misy antsika ary ny firenentsika mihitsy. Dia teo koa ny filan'ny maso manokana izay misarika antsika ankafy zavatra izay tsy mahasoa antsika. Ilayntsika ny mangataka fahazavan-tsaina avy amin'Andriamanitra amin'izay rehetra atao sy jerena ahafahana manavaka ny tsara sy ny ratsy. Ary ny hoe rehaka momba izao fiainana izao dia ny fiheboheboana sy ny fitiavam-boninahitra eo amin'izao fiainana izao izay no heviny. Izany toetra izany dia mahatonga ny olona tsy eritreritra ary tsy hanao afa-tsy hanomezana fahafahampo ny fitiavam-boninahitra eo anivon'ny fiarahamonina misy azy, ary manao ny fomba rehetra eny hatramin'ny famonoan'olona aza mba hahafahany mahazo an'izany. Fampitandremana ho antsika nefa, indrindra ho an'ireo izay tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ary manao n'izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra mba hahafahana mahazo izany voninahitra izany. Azadinina azo andry Nebokadnezara, tsy hampahafiriny reny ianao Ritler, Napoleon, ireo mpitondra ambony maro teto an-tany izay nahatsapa fa marina ny voalazany tenin'Andriamanitra, fa izay miavonavona dia hain'Andriamanitra hahitry ary ny fiavonavonana mialohan'ny fahasimbana ho ny tenin'Andriamanitra. Aza miandro voadonana izany voahatsapa fa tsy mety izany. Ny rahantsika nijery ihany koa teo aloha tamin'ny fiarahantsika mianatra ny tenin'Andriamanitra teto fa Satana mihitsy no miasa amin'ny alalan'ireo fikambanana mpamorona oronan-tsary sy ny mpamorikira koa aza tsy izy rehetra, fa ny ankamarony miasa amin'ny alalan'izy ireo Satana, ary mampiasa vola be mihitsy ny fikambanana satanika mba hampidirana tsy kelikely eo amin'ny sain'ny olona, indrindra fa ny tanora, fa ny tsara dia ratsy ary ny ratsy dia tsara. Dia izany mahatonga an'izao zavatra mitrangy eto an-tany izao, mahatonga ny olona mankafy herisetra, vonolona, valifaty, fitaka, oronan-tsary mampatahotra, zavatra tsy tiana teo aloha lasa nankafizina amin'izao fotoana izao. Izany profa manomboka mandahitra ilay paikady satanika. Inona no atao anatrehana izany? Ny tanora ny tena lasibatra, ny salanisan'ireo olona mivaro tena maneran-tany mihitsy atreto Madagasikara hatrany amin'ny 80 isanjatony dia tanora 5 hatramin'ny 5 taona eo. Tahaka an'izany koa ny salanisan'ireo jiolahy dia saika tanora koa ny ankamaroan'ny olona tratra mpanao herisetra traizatraiza. Inoko fa azonao an-tsaina mazava tsara ny antony lazany ten'Andriamanitra hoe aza tia ireo zavatra tany saina eo amin'ny jaona voalohany toko faharoa andiny fa 5 sy ny 5 ireo. Averina ihany fa nitanjony Satana dia tokana ny ampisaraka anao amin'i Jesosy ilay mpiaro sy mpitay anao. Raha vita ny mantsyizany dia vita ny hanapotika tanteraka ny fiainanao manontolo. Ka inona ary ny atao? Voalohany a, mangataka fiarovana amin'Andriamanitra. Maninona hoe mangataka fiarovana amin'Andriamanitra? Tahaka izay nataony Davida ao amin'ny Salamo 17:8. Salamo 17:8 manao hoe arovo tahaka ny anak'andre maso aho, afeno ao ambany elatrao aho. Azonao ataony manao izany vavaka izany isan'andro isan'andro amin'izao andro feno faharatsiana izao. Faharoa, aza minamana amin'olona tian'izao tontolo izao, dia ireo olona izay manana ireo toetoetra voalaza teo aloha ireo. Aza minamana amin'izany fa tsy maintsy hisy hery miasa mangina hanimba anao tsy kelikely avy amin'izany. Araka ny voalaza ao amin'ny obolana toko voalohany andiny fa 5:10. Obolana toko voalohany andiny fa 5:10 manao hoe anaka, aza miara-dalana aminy ianareo, arovo ny tongotrao tsy hakamin'ny alehany, tsy sanatria miavinavina aminy fa tsy mandray azy ho sakaizakaiky. Olona natao vonjena izy ireny,
hanaovana asa fitoriana ny filazantsara fa tsy natao namana akaiky. Fa telo, saia manao tsia, maninona hoe saia manao tsia amin'izay zavatra rehetra ataonao ka mety mampiena, tsy hoe mampisaraka, mampiena ny fitiavanao an'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Na inona na inona ataonao dia anontanio ny tenanao hoe hanome voninahitra an'Andriamanitra ve ty zavatra ataoko na teneniko ity sa anala baraka azy ary ampisaraka aminy. Izany mahatonga ny ten'Andriamanitra manao hoe ninoninona nataonareo dia ataovo voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany, ao Korintiana voalohany toko fahafolo andinyny faraky amin'ny telopolo no ahitantsika an'izany. Fa efatra, ataovy rivo-piainana ny fivavahana, satria olona efa nysombain'ny fahotana nandritry ny taona ny fandimbinge ianao hoe tsy afaka mientehitra irery amin'ny tenanao ianao. Ny faniriana be dehibe tianao ny tsara fa tsy ampy izany, ny herinao tsy ampy. Mila ny herin'Andriamanitra ianao, mila hery ivelan'ny tenanao ianao atanteraka izay zavatra irinao atao. Ataovy rivo-piainana ny fivavahana. Izao no voalaza amin'ny Tesalônianina voalohany toko fahadimy andiny fahafito ambin'ny folo. Tesalônianina voalohany toko fahadimy andiny fahafito ambin'ny folo. Mivavaha ka aza mitsahatra. Tsy hoe manakipy maso tsy mijanona ny hevitra izany. Ny tiany ambara eto dia hoe mila miresaka tsy tapaka amin'i Jehovah Andriamanitra ao ianao. Ilayrainao izay any an-danitra, resao aminy avokoa ny zavatra rehetra. Ny any olona matanjaka amin'izao andro izao dia ny olona mivavaka tsy tapaka. Ahoana hoe ny any olona matanjaka amin'izao andro izao dia ny olona mivavaka tsy tapaka? Fadimy, miara-miasa amin'Andriamanitra. Ahoana hoe miara-miasa amin'Andriamanitra? Dia hifankazatra aminy sy voaro afakam-panahy ianao. Hoy Jesosy eo amin'ny Jaona toko fefatra ambin'ny folo andinyny faharoambin'ny folo. Jaona toko fefatra ambin'ny folo andinyny faharoambin'ny folo. Lazaiko aminareo, marina dia marina tokoa izay mino ahy dia ny asa ataoko no ataony koa. Misy teny fampanantenana na teny fikasana omen'Andriamanitra ho an'izay manaiky ny baikony hiara-miasa aminy, ao Matio toko fahavalo ambin'ny folo, manomboka eo amin'ny andinyny fahavalo ambin'ny folo eo. Indro izao ombanareo mandrakariva ho izy ambara-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao. Izany hoe raha miara-miasa amiko ianareo manaiky ny baikoko hoe mandehanany amin'izao tontolo izao, mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra, raha manaiky an'izany ianareo dia indro izao omba anareo hiaro anareo mandra-piaviko. Ka ny tsy ambaratelo ny fiarovana antsika ny fiara-miasa amin'Andriamanitra. Ary farany, mbola be dehibe fa ireto izany ny tena misongadina. Farany, aza atao tsy rambina ny fianarana ny tenin'Andriamanitra. Tsy famakina fotsiny fa fianarana mihitsy, ary ataovy isan'andro izany. Izao ny voalaza ao amin'ny Salamo fasivy ambin'ny folo amin'nyzato andininy fasivy. Inona ny arovan'ny zatovo ny lalaka leny tsy voaloto? Ny fitandremana araka ny teninao. Izao koa ny voalaza ao amin'ny Apokalipsy toko voalohany andininy fahatelo. Sambatra izay mamaky sy miaino ary mitandrina izay voalaza ny teniny ity faminaniana ity, fa antomotra ny andro. Antomotra ny faran'izao tontolo izao. Manasanao mba hanomana ny fiainako hoavinao, ary anao izay azonantoka ny fiarovana anao amin'ny ratsy raha mbola eto amin'ity tany ity, eo mpiandrasana ny fihevian'i Jesosy indray ny amin'nyraha ny lanitra. Amen. Cristi
izay ilay onja ny fanantenana. Madivangina ny feo izay renao hatraminy izao, anio ararao ty ekeo Kristy izay misono Voasoratra hoe ampifaliana indray no iara-pana ianao mpiaino mpanaraka tsy tapaka ny fandaran'ny radio advantista maneran-tany. Tafaraka atao anatin'ilay zanam-pandarana voasoratra hoe indray isika, manasanao izahay mba hiaraka mianatra ny tenin'Andriamanitra aminay mandritra ny fotoana vitsivitsy. Melohan'ny tena hidirantsika ny fianarana ny tenin'Andriamanitra ary a, dia manasanao izahay mba hivavaka. Andriamanitra rainay tsara indrindra ny an-danitro, misaotra anao izay satria nomenao fotoana ahafahinay mianatra sy mandinika ny teninao. Sokafo ny fonay tahaka izany ihany koa ny sainay, mba hahafahanay mandray ny fahamarinana sy ny sitraponao ka hahafahanay manatanteraka an'izany eo amin'ny fiainanay. Dia mitenena indray Andriamanitra ho fa mihaino izahay amin'ny anaran'i Jesosy mangatanay izany vavaka izany. Amen. Ny famoronana sy ny fanavotana. Ny famoronana sy ny fanavotana. Izay indray no lohateny lehibe ho jerentsika atao anatin'ny fandaharana vitsivitsy. Ho jerentsika lohan'io ny hoe ny anjara asan'i Kristy teo amin'ny famoronana. Ny anjara asan'i Kristy teo amin'ny famoronana. Inona ary no voasoratra ao amin'ny andininy voalohany indrindra ao amin'ny Baiboly? Inona no voasoratra voalohany indrindra ao amin'ny andininy ao amin'ny Baiboly? Genesisy toko voalohany ka ny andininy voalohany. Genesisy toko voalohany ka ny andininy voalohany. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Izay izany no andininy voalohany indrindra ao amin'ny Baiboly. Ary tokony tsy ho adinao izay a, fa tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra izany nahary. Inona no fanorenana ny fahefan'Andriamanitra araka ny voalazan'ny soratra masina? Inona no fanorenana ny fahefan'Andriamanitra? Apokalipsy toko faefatra ka ny andininy raika ambin'ny folo. Apokalipsy toko faefatra ka ny andininy raika ambin'ny folo. Ianao tomponay sy Andriamanitra ay no miendrika andray ny voninahitra sy ny aja ary ny hery, fa ianao no nahary ny zavatra rehetra ary no ny sitraponao
no anisy sy anary azy. Iza hoy no mendrika ny andray ny voninahitra sy ny aja ary ny hery? Andriamanitra tompo. Satria izy no nahary ny zavatra rehetra, ary noho ny sitrapony no nahanisy sy nahary ny zavatra rehetra ihany koa. Manamafy an'izay namanarila izay voalazan'ny Jeremia toko fa folo ny andinin'ny farakambe folo hatramin'ny andininy fa enina ambe folo. Jeremia toko fa folo ny andinin'ny farakambe folo hatramin'ny andininy fa enina ambe folo dia izao ny voalaza: izao no olazainareo amin'ireny, ny amin'andriamanitra izay tsy mba nanao ny lanitra sy ny tany dia ho levona tsy ho amin'ny tany na ho aty ambanin'ny lanitra ireny, dia ilay nanao ny tany tamin'ny heriny sy nampiorona izao tontolo izao tamin'ny fahendreny ary namelatra ny lanitra tamin'ny fisainany. Raha mampirondrona ny rano any an-danitra izy dia mampiakatra fofona avy any amin'ny farany tany, manao ny elatra ho amin'ny ranon'orana izy sady mamoaka ny rivotra avy amin'ny fireketany. Efa ketrina avokoa ny olona rehetra ka tsy manam-pahalalana, menariny noho ny sarin-javatra voasikotra ny mpanay volamena rehetra, fa fitaka ny sarin-javatra nidina sady tsy misy fofonaina ho aminy. Zava-pony ireny dia asa matsikaiky foana, amin'ny andro amaliana azy dia ho levona izy. Tsy mba tahaka ireo ny anjaran'i Jakoba, fa mpamorona ny zavatra rehetra izy ary ny Israely ny firenena lovany, Jehovah Tompony maro no anarany. Vakitsika ihany koa nary izay voasoratra ao amin'ny Jeremia toko faefatra ambin'ny folo ka ny andininy faharoa ambin'ny folo. Jeremia toko faefatra ambin'ny folo ka ny andininy faharoa ambin'ny folo. Fa na dia mifady anina azy izy dia tsy hiaino ny fitarainany aho, Jehovah no miteny eo, ary na dia manatitra fanatitra dorana sy fanatitra hohanina azy izy dia tsy hankasitraka azy aho. Fa aripako amin'ny sabatra sy ny mosary ary ny areti mandringana izy. Raha izay vaky teny izay namana anary no ho jerentsika dia mazava ny fanambarana ny fanorenana ny fahefan'Andriamanitra. Andriamanitra ilay nahary dia manana fahefana miorona ao anatin'ny voariny rehetra. Araka ny voalaza tao amin'ny Jeremia toko fafolo ny andininy faraiky ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo izay nivakiny namana anary taminao teo a, dia misy karazana andriamanitra izay tsy manana fahefana amin'ny voarin'Andriamanitra rehetra. Marina izany namana rila. Tamin'ny alalan'iza ary a no nanatotosan'Andriamanitra ny asa famoronana nataony. Tamin'ny alalan'iza no nanatotosan'Andriamanitra ny asa famoronana nataony. Jaona toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Jaona toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo. Tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no naharina ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy dia tsy nisy naharina izao zavatra ary izao na dia iray aza. Raha dinihinao tsara ny soratra ao amin'ny filazantsaranao na ny baibolinao izany dia mario kely ane fa ny soratra hoe teny a dia natomboka tamin'ny sora-baventy. Te lehibe zany a no entina manambara an'le teny eto, zany hoe manambara an'i Kristy. Tsy le teny no lehibe fa i Kristy zany izay ao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia
tsy iza fa andriamanitra. Dia rehefa mbola toy izy antsika ihany a, dia mbola sorabaventy ihany koa ny hoe izy, zany hoe izy ny resana eto, i Kristy no naharina ny zavatra rehetra. Ary raha tsy izy, raha tsy Kristy zany, dia tsy nisy naharina izao zavatra ary zao na dia iray aza. Noho izany a, dia manaporofo tanteraka fa tamin'ny alalan'i Kristy no nanatoto san'Andriamanitra ny asa famoronana rehetra nataony. Raha ho fitintsika kely zany na manarila, izay efa hitantsika izay dia zao hoe Andriamanitra no nahary izao lanitra sy tany iainantsika izao. Dia tao amin'Andriamanitra Kristy, ary tamin'ny alalan'i Kristy no nahariana izao zavatra ary rehetra izao. Tamin'ny alalan'i Kristy izany no nanisy anao mpiaino a, nanisy anay izay miteny eto ihany koa izany fahamarinana izany. Dia tian'Andriamanitra iletika ao am-ponao a, tian'Andriamanitra inonao a, ary tian'Andriamanitra ho fantatrao fa tamin'ny alalan'i Kristy no nahariana asa ianao sy izao tontolo hitantsika rehetra izao. Mazava fa Andriamanitra no nahary ary nisy fahefana izay nahoron'Andriamanitra. Manaporofo izany a, izy a no mandidy sy manapaka sy mife ny voary rehetra, ary tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy a no nanatoto san'Andriamanitra izany famoronana izany. Ka aza mieritreritra mihitsy izany ianao hoe taranaky ny rajako a, taranaky ny sahona, na taranaka zavatra kely majinika, dia ny lehibe dia ny lehibe, fa Andriamanitra mihitsy a, ilay Andriamanitra mpahary no namorona anao, namorona ahy, namorona antsika. Hitantsika teo ary fa tamin'ny alalan'i Kristy no nahariana an'izao zavatra ary rehetra izao. Rehefa ary nefa zao rehetra izao, dia fantatsika fa tonga ny fahotana. Rehefa tonga ny fahotana dia mila mpanavitra indrayntsika. Andeha ro jerentsika indray hoe ny fanavotana tamin'ny alalan'i Jesosy mpamorona. Ny fanavotana tamin'ny alalan'i Jesosy mpamorona. Ny amin'iza moa no nahalavorary ny fanavotana antsika? Ny amin'iza no nahalavorary ny fanavotana antsika? Efesianina toko voalohany ka ny andininy fahafito. Efesianina toko voalohany ka ny andininy fahafito. Izy, izany hoe Jesosy Kristy izany, izy no ananantsika fanavotana amin'ny rany. Jesosy Kristy no nanavitra antsika tamin'ny alalan'ny rany. Mahafinaritra izany a, izy ny mpamorona, dia rehefa nanota la olombelona ny foronina dia mbola izy ihany koa no nanavitra. Tsy takatry ny sainy izany fitiavan'Andriamanitra izany a. Milazany amin'ilay mpamorona miasa mampanavitra azy ny Baiboly. Misy an'izany tokoa ve eo amin'ny Baiboly? Asaina ianao mba hanokatra ny Baiboly eo ampelantananao a, dia hanokatra izay voalaza ao amin'ny Isaia toko faefatra amby dimampolo ka ny andininy fahadimy. Isaia toko faefatra amby dimampolo ka ny andininy fahadimy. Fa ny mpanahonao no vadinao, Jehovah tompony maro no anarany, ary ny iray masin'ny Israely no mpanavitra anao, Andriamanitry ny tany rehetra no anarany. Mpamorona miasa mampanavitra azy a, Jesosy Kristy. Namorona izy fa mbola manavitra koa izy zany, arak'ilay tokosyandininy novakinina manaharila teo. Inona ary no vavaka mampiseho fa mihevitra ny fanavotana ho fanehona ny hery mpamorona nanan'Andriamanitra Davida? Salamo fa raika amby dimampolo ka ny andininy fahafolo sy ny andininy faharoambin'ny folo.
Salamo fa raika amby dimampolo ny andininy fahafolo sy ny andininy faharoambin'ny folo. Izao no vakin'izany teny izany: amoron'ny fo madio aho Andriamanitro, ary avao izy iorina marina ny fanahiko ato anatiko. Ampidio amiko ny fifaliana amin'ny famonjenao. Davida dia nanaiky tamin'ny fony manontolo fa Andriamanitra irery ihany no afaka mamorona fo madio azy. Andriamanitra irery ihany no afaka hanavao ny fanahy ao anatiny. Davida zany dia nanambara mazava tsara fa Andriamanitra mpamorona no afaka manao fanavotana ho azy. Afaka mihevitra amin'ny fanavotana mba ho fanehoana ny hery mpamorona anana an'Andriamanitra. Davida dia tena nanam-porofoan'izay tokoa namananary arak'ilay vakiteny teo. Tsisy efa tsy Andriamanitra ihany no afaka mampody aminy ny fifaliana amin'ny famonjena izay atolotr'Andriamanitra. Iza tokoa moa zany no ampody ny fifaliana amin'ny famonjenanao? Moa ve tsy ilay Andriamanitra Jehovah tompony izao zavatra rehetra izao izay mpamorona izy no mbola mpanavitra ihany koa? Tsapany Davidy izay. Ary ilayntsika ihany koa ny matsapan'izay namana rilahy amin'ny fotoana rehetra. Mety misy zavatra mampody fifaliana fa vetivety fotsiny. Ohatra hoe manam-bola be anao androany dia mety hoe faly, fa raha pitso sondrafaka pitso tsy ho fantatra ao mihitsy fa Andriamanitra no tena mampody ny fifalianao ary mampitoetra ny fifaliana ho mandrakizay. Inona ry ano tombontsoa hafa nomeny Jesosy amin'ny mahampamorona azy? Inona no tombontsoa hafa nomenan'i Jesosy amin'ny mahampamorona azy? Kolosianina toko voalohany ka ny andininy fahaenina ambin'ny folo hatramin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Kolosianina toko voalohany andininy enina ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Fa tao aminy, izany hoe tao amin'i Kristy, no naharina ny zavatra rehetra any an-danitra sy ety ambonin'ny tany, dia ny hita sy ny tsy hita, na ny fiandrianana na fanjakana na fanapahana na fahefana, izy no naharina ny zavatra rehetra, sady ao aminy no aharetany zavatra rehetra, ary izy no lohan'ny tena dia ny fiangonana. Izy no voalohany dia ny lamato tamin'ny maty mba ho lohany amin'ny zavatra rehetra izy. Inona izany ilay tombontsoa hafa nomenan'i Jesosy amin'ny mahampamorona azy? Izy no lohan'ny tena. Tsy vitany hoe mpamorona fotsiny izy izany a, tsy vitany hoe nanavitra ny zavatra niforonina izy a, fa izy no lohan'ny tena, ary ao aminy no aretany zavatra rehetra. Fahamarinana mitondra fanantenana ho antsika izany fa Kristy no naharinany zavatra rehetra any an-danitra sy ety ambonin'ny tany, ny hita sy ny tsy hita, ny fiandrianana, ny fanjakana, na ny fanapahana, na ny fahefana. Izy no naharinany zavatra rehetra, sady ao aminy no aretany zavatra rehetra. Amin'ny teny hafa izany, ny zavatra rehetra ilaina na ny hita sy ny tsy hita izany dia ao amin'i Kristy avokoa. Tapitra ny fotoana nahafahantsika niara-nianatra ny tenin'Andriamanitra androany. Manan-tena izahay sy namananary fa nitondra fahalalana ho anao ny fiaraha-mianatra izay nataontsika teto. Mbola manasanao izay mba hanaraka ny fandarana amin'ny manaraka raha sitrapon'Andriamanitra. Isaoranay ianao mpiainina haritra ny ainao hatramin'ny farany a. Isaorana tahaka an'izany ihany koa ny namanaritsa teo amin'ny lafin'ny teknika. Mandrapitafary. Veloma tompoko. Thank you.
lala. WR téléphone 034 06 797 62. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feony fanantenana. Ny fiadanan'i Jesosy Kristy ny eo aminao ary ny fanahiny kosa hanokatra ny sainao ny fanahinao ahitany hareny miafina ao amin'ny teniny izay iarahantsika mianatra eto. Fifanoerana, fifanoerana, io indray no loha hevitra iarahantsika mianatra ao anatin'ny andro vitsivitsy. Ny toko sy andiny natao fitadidy dia izay voasoratra ao amin'ny marika toko faharoa dia ny andiny fafito amin'ny roapolo sy ny valo amin'ny roapolo. Marika toko faharoa andiny fafito amin'ny roapolo sy ny valo amin'ny roapolo manao hoe: ary hoy Jesosy taminy, ny sabata no natao ho an'ny olona fa tsy ny olona ho an'ny sabata. Ka dia tompony sabata aza ny zanak'olona.
Misy tantara dimy nanaovan'i Jesosy fampianarana ao amin'ny Marika toko faharoa dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny Marika toko fahatelo dia ny andininy fahaenina. Marika toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny Marika toko fahatelo andininy fahaenina. Toy izao no azo amin'ny tinana ny momba ireo tantara ireo. Voalohany a, mifanohitra amin'ny fampianaran'ireo mpitondra fivavahana tamin'izany ny fampianaran'i Jesosy voatantara ao amin'ireo tantara ireo. Faharoa, manaraka lamina voafaritra ireo tantara ireo ka ny tantara tsirairay dia mifandray amin'ny tantara eo alohany ary ny tantara farany dia mifandray amin'ny tantara voalohany. Fahatelo mampiavaka an'ireo tantara ireo dia samy mampiseho ny mahaizy an'i Jesosy araka ny asongadina ao amin'ny Marika toko faharoa andininy fahafolo, ny fahafito ambin'ny folo, ny faharoapolo ary ny fahavalo amby roapolo. Hiditra lalina amin'ny hevitr'ireo tantara ireo sy ny fanambaran'i Jesosy ao anatiny ny fianarantsika mandritra ny andro vitsivitsy. Hodiniantsika aorian'izay ny tantara voasoratra amin'ny Marika toko fahatelo ny andininy faharoapolo ka hatramin'ny fahadimy amby telopolo. Marika toko fahatelo andininy faharoapolo ka hatramin'ny fahadimy amby telopolo. Ho hitantsika mandritra ireo tantara ireo ny anankiray amin'ny fomba fanoratan'ny marika ny filazantsara dia ilay antsoina hoe sandwich story. Sandwich story, haintsika tsara angamba sandwich, izany hoe manomboka amin'ny tantara iray voalohany izy a, avy eo manisika tantara hafa faharoa ao anatin'io tantara voalohany io izay vao faranany ilay tantara voalohany. Inenina farafahakeliny no ampiasan'ny marika io fomba io amin'ny bokiny ary isaky ny manao izany izy dia mifantoka amin'ny lafi toetra an'i Jesosy sy ny anjara asany amin'ny mahamesy azy na mifantoka amin'ny toetry ny mampianatra. Takatra ao avetrany fa hamaky tantara vitsivitsy momba an'i Jesosy isika mandritry ny fiarahantsika eto ary hijery ny lesona azontsika raisina avy amin'izany. Hira tonga ho an-tsaiko raha hoe tsy misy tantara izay mamin'ny fo toy ny tantaran'i Jesosy. Hainao ve mirina? Asaiko ianao andao hiaraka aminay isan'andro handray fahazavana sy hery ary fanavaozam-panahy eo ampakafizana ny tantaran'ilay tompontsika be fitiavana. Hivavaka isika. Rainay izy any an-danitro, misaotra fa manana sakafo anay tsy tapaka isan'andro ianao. Nona sy mangeta eto tokoa izahay, mety ho fantatray izany ary mety ho fantatray koa. Misaotra sady fa manana drafitra hamikisana anay ianao. Dia rainay ihany koa ny famitramponinao mamela ny elokay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Dia manome fotoana anao amin'ny toy ny fandarantsika toy ny fiarahantsika mianatra ny namanao mamiaja sy samma eo amin'ny lafiny teknika velona tompoko. Adventist World Radio, The Voice of Hope, radio feony fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharanyny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feo fanantenana.org.